Ny zavatra niseho an, tampotampoka teo, nisy jiro lehibe, izany hoe fahazavana lehibe tsy takatra heverina tonga tonga tao amin'ny salle de bain-ko. Fahazavana lehibe tsisy toy izany, tsy misy toy izany ary tsy ho hisy toy izany eto ambonin' ity tany ity. Aleloia! Na hitady hatraiza hatraiza ianao, na haka ny jiro eran'ity tany ity ianao ho akambanao dia tsy ho tanteraka izany tompoko. Aleloia! Io Andriamanitra antsika io dia Izy mihitsy ilay fahazavana tsy refesina, tsy voarefy, Izy ilay fahazavana.